Anilanao. Manolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny tsiaro. Ary Liva. Ary Vony, Oloravaka, Lilo. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro faharoa. Humm, tonga soa tao amin'ny Villa Soa izany nareo fito mianadahy. Eny tompoko. Dia afaka antsoinareo hoe Madame Eva. Izaho no tompon'izao hitanareo maso rehetra rehetra izao. Hay, ianao koa tratra soa izany ko. Dia faly mahafantatra sy tonga soa aty aminao izay e. Izahay moa dia efa nampahalalanay anao hatreo. Ie, dia mirary fialan-tsasatra mahafinaritra ho anareo e. Misaotra betsaka madama. Mandrosoa e! Mandrosoa reto a! Eny tompoko. Eh, misy sakafo kely efa mba nomaninay ihany ho anareo. Nareo koa izany dia misahirana loatra ka. Hum, zavatra kely mba ho mariky ny fandraisanay ny fahatongavanareo fotsiny ka. Ka izay anie afaka mahandro ny sakafonay e! Sady mba efa nivonona tamin'ny vatsy kely ihany koa izahay fa aty lavidavitra tsena ihany koa moa. Euh, tsy dia misahirana izany izay ka. Efa mazatra amin'ny vahiny rehetra raisinay ato izany. Hay ve? Za foana no mikarakara ny sakafony e! Sady angaha koa moa tsy hoe hiala sasatra anao le anareo aty e! Marina tokoa izany fa tsy maninona re ry Madame Eva a! Eo fa ho ampitomboinay mihitsy ny hofan-tranonao e! Ho sahaza izay hanampianao anay ato. Ah! Alexia! Hay! Kay aza manongo ka! Ny akamoan-dry andro indray izao no anton'izany. Aza mifanala baraka kosa ry Johnny ka! Izy ary mba mazoto ko! Aleo ataony dia mba manala fahasahiranana antsika. Humm, eny e, izany mihitsy. Tsy mampaninona ahy izany. Sady za rery koa ne ny ato e! Dia zarako aza mba misy anareo ataoko namana. Aiza koa? Toerana malalaka be ity ve dia. Efa zatra ka! Eo ary e, mazoto toerana nareo dia ataovy ny sakafo fa reo mba vonona e! Dia mazotoa homana. Humm! Tena betsaka kosa izany sakafo izany an! Mbola tsy nahita ohatr'izao aho. Izy daholo ve ireto ry madama? Io vavan-dry mipetropetrona io hoa! Eshi! Mahadiso koa ve ny manontany e? Reo ry ankizy ny vita a! Ho any aloha. Tsara tompoko. Tena ho voky indray aloha ndry ry Alexia a! Aiza ny hahita ohatr'izao intsony amin'ilay plat tena préféré-ako mihitsy izany an! Tena manja rangahy ty Laura ty ka. Sady tsotra loatra. Tena tiako e. Jere ty masony mipitrapitra kely. Ary zay marina aho vao nandinika fa kay moa izy tsy mihinana an'ireo fa vita amin'ny hena ny ankamaroan'ireo ko. Inona koa ary ny ijerijeren'i Johnny ahy eto? Aty amiko foana ny masony. Hum! Marina raha tsy ho tsikaritr'i Alexia eo ny fandinihana ahy ka ho tezitra eo io. Sady izy efa niady lava tamiko teny an-dalana ireny. Ary toa tsisy mateny nareo e! Hoano ny sakafo dia mazotoa re fa efa tena natao anareo ange io e! Ah! Tsy izany re madama fa misy tsy mihinan-kena kay moa aminay ireto. Ah vegetarian kanefa sakafo eto to. Hay ve izany fotsiny e! Andraso fa hikarakarako lasopy legioma vetivety izy sa inona no mety aminy? Tsy manina fa izay ataonao ry madama a! Sady ny vavoniko koa ohatran'ny mbola tsy misokatra ko! Tsy dia mahinana firy aho amin'ilay tsy nahazaka fiara mantsy. Ao fa hanaovako sakafo mitokana foana ndry e, aza matahotra. Sao dia manahirana anao izany ko? Hum, tsy mampaninona hoa. Tsy mahafa-po anareo ny atao. Mbola mamerina fisaorana foana re madama a. Tsisy fisaorana re a. Miandry kely izany re aloha ry tovovavy a. Dia avia aloha mba mitsotsotra atsy amin'ny efitra fatoriana atsy raha vizana. Izay mihitsy angamba no hitako mety amiko ko. Eo fa ho avy a. Andeha aloha fa mazotoa nareo a. Andehana mihitsy moa ndry mandeha any ka. Sendry ndry mbola hi-degobe eo indray ka hanimba ny fahafinaretako misakafo eto. Izay indray ilay toetra ratsinao a. Tsy mahalala fomba mihitsy ianao ty. Aleo koa za handeha fa tsy mazoto mihinana fa ianao koa manorisory ahy. Andana koa mandeha any e! Amin'izay hohaniko koa ny anjaranao. Sady ianao koa ange tsy ho atakaloko sakafo mihitsy e! Lasa ary aho zany. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika Formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage indrindra moa fa ireo tompona fiara, eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny fiofana rehetra. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 033 65 740 00 E e! Mivarotra appareil diag ihany koa zahay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny Antsirabe 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa 21, 22, 23 mai ho avy izao. E! Efa fantatrao ve ny Volemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasarampy, tsy misy dikany fa vovon-tsavony Volemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara Volemon. Ny vatana, malandina ery fa Volemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar Volemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amin'izay ry le akama nandrasanao! Tsy niova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana! Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova! Manan-kery 24 ora! Doublé ny data! Fa tsy izay fotsiny! Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect! Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money isa misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahana. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Chérie. Ouais, euh, Johnny. Fa nga ianao tsy niaraka nisakafo tamin'ny ankizy? Mahakamo be. Fa nanaona aloha ndry tato? Efa salama? Hum, efa tsy dia maninona ka. Mandehana ianao mandeha any fa sao dia tratran'i Alexia miresaka eto isika ka. Ah, tsy mankaty izany iny e. Ny sakafony ary ao manahirana azy ny mieritreritra an'izay anontaniana azy ao. Aleontsika roa mba hanararaotra kely aloha. Johnny a! Mangina aloha ange ianao e! Fa misy inona? Tsy ianao ve e? N'inona? Izany! Izany misy olona mankaty. Ah! Dia ahoana ny atao? Aiza aho no hiafina? Sao mba i Alexia ary izany? Hay ve ianao ato koa e? Ka ianao ka tahotra be ohatran'izany e? Eh, ato aho. Mba mijery ny fahasalamany ato re aho e, hoe nanahoana izy. Mbola mehezan-dry ihany ny olona. Hay! Ohatran'ny toa mitady anao mantsy ilay tovovavy anankiray iny ka. I Alexia moa ity anarany teo? Ah, eh, hay! Aleo ary aloha handeha ho any aminy. Ie, sady tsy misy namana mihitsy izy ao mantsy ko. Aleo fa ho avy any ary aho. Zay akia Laura a! Mirary fahasalamana ho anao aho. Nitady anao hatraiza hatraiza fa taiza foana ianao e? Tany amin'i Laura mba nijery azy fa ho aiza moa? Hay! Fa mbola tezitra amiko angaha ny malalako? Oh! Tsy tezitra amin-dry izany aho. Za ary no miala tsiny. Izany e! Tiako ange elah ty e! Aorika mamy be ary aloha e! Ao ary e! Ary mba nankaiza ny ankizy rehetra e? Lasa nandeha nitsangatsangana any ivelany any daholo. Vanessa sy Daniel sisa iretsy an-jaridaina iretsy. Fa ry Tony koa ohatran'ny lasa nandehandeha any amin'ny fiara any. Hay ve? Ary isika sy ndry nga tsy mba handeha? Aleo malala isika eto ihany aloha ka mbola tena voky be aho dia mba haka aina kely aloha. Dia ho tendakaniny eo ko zao vao hoe voky aho hoe voky be tss. Ary toa tsy miteny ialahy? Sa tsy tian'lah izany hevitra izany? Ah, eny e, mety izany ka. Aleo mba rariva avy misakafo dia mba mianoka diavolana sa ahoana hozy ialahy? Tena tiako ary izany ko. Ary angaha tsy hisakafo ianao e? Angaha mbola misy ao? Mbola misy ao ko. Aleo fandoarako ianao sa ahoana? Eny ary e. Andraso vetivety ary aho malala a. Oay izany karazana fitaovana ato an-dakozian'i madama efa ato e. Ah! Na vilia na vilany tena misy farak'izay lehibe mihitsy. Reto ve tsy ho atonina olona iray? Indrindra fa hatramin'ny antsy tena misy lava sady maranitra be daholo. Ka na taolana mafy tahaka ny vy aza ve tsy ho voakapan'izao? Humm! Iza amin'ireto vilany maromaro mitaingina ambony afo ireto moa izany ny angalako voalohany e? Humm! Sady manitra izy izany an! Aleo rangahy tonga dia ity voalohany ity ny akako a! Ndry! Inona no ataon'i Kala kely ity ato? Oadray! Tena taitra koa aho marina. Naka sakafo ho an'i Johnny ato aho fa izy ilay tsy nihinana teo iny dia. Humm! Aleo ary ataoko dia ndeha ndry ko miverina e! Ka efa vita ka! Efa handeha ary za io ko! Ay! Aiza ihany Alex a! Toa ela be ny anao izany e! Efa ho avy aho ka! Fa ndao hivoaka any amin'izay ary e! Ndry koky dia manosika fotsiny ko! Azafady re a! Za anie efa hivoaka dia elah niditra e! Ty aloha ny sakafonao e! Humm! Matsiro akia izany a! Tokony mba mahay mahandro ohatran'izao ndry. Io indray ianao fa hitarika ady amiko an! Eo ary re fa tsy ataoko an'izany intsony ndry e! Fa ohatry ny hafahafa hoa iny madama tompon-trano iny e! Hum! Hafahafa maninona izy? Ohatry ny mailomailo be izany izy teo ko! Tsy azoko mihitsy! Ay! Ndry mihitsy izay no laozana nangalam-pihinana tao indray dia saika tratra. Hum! Tsy misy an'izany! Oay! Ary inona izany voatsakoko izany? Fa misy inona indray izao? Jerenao anie e! Toa misy zavatra te anaty sakafo naroson-dry aty. Ampiseho e! Hein? Ary toa zavatra boribory. Tena peratra iny ry Joe. Ee, peratra tokoa ity. Mety an'i Madame Eva io fa sendra latsaka tao izany. Ny. Paza Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny ESCA Antanimena. Téléphone 038 65 740 00 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00 033 65 740 00. Eh eh mivarotra appareil diag ihany koa zay ha. Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny Antsirabe 7 8 9 mai, ho an'i Toliara 14 15 16 mai, ho an'i Fianarantsoa kosa 21 22 23 mai ho avy izao. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Adramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny tsiaro. Aliva. Ary vony, olo-ravaka, lila. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.